Des produits de première qualité, premier choix, marque originale. Baolay manolotra anao ny fampalalam-baovao. Baolay, toujours meilleur. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soc à vitres, très sincèrement. Ny fampalalam-baovao iarahanao amin'ny soka vitre. Ity misy vaovao, savony spécial, aingam-piasa no sady mora mandroatra. Savony spécial manolotra ho anao ny fampalalam-baovao. Ny ny hetsika fitakiana ny fahalalahana amin'ny teny tsy maneho hevitra, nanameloka ny filoham-pirenena, ny teo anivon'ny hetsika androany manoloana, anetsim-bola fisian'ny fifampiresahana hatramin'izao. Tsy misy tany-tandalàna eto Madagasikara noho ny fanitsakitsahana ny anjin'ny maro ao anatin'ny lalam-panorenana, ho ny fiarahamonim-pirenena Gène na ny groupe des experts nationaux manoloana ny toetra ara-pirenena ankehitriny. Idina ifotony hijery ny tahirin'entana fampiasa andavanandro amin'ny mpivarotra mpamongady sy mpandraraha ny eo anivon'ny ministeran'ny varotra. Ny fialana ambany ny vahon'ny sandam-bola kosa no vahaolana aroso ny pahy toe-karena manoloana ny fiakaran'ny vidim-piainana sy ny fitotonga ny fahefa-mividin'ny mpanjifa. Nitrangana aintrana anaty ravina indray tany Fenerive Est Taomany, vokany zaza roa ny maty, fianakaviana 30, ahitana olona 59 no trabony. Ny tsy fampin'ny fitaovana entina miady amin'ny hain-trano no tsy nahafahana mifehy afo. Any ivelany, iroso amin'ny fitsapakevy-bahoaka amin'ny analana ny filoha Nicolas Maduro sy ny antso fifidianana ny mpanohitra ao Venezuela sy ny efatra tapitrisa farafahakeliny no ilaina ho voangon'izy ireo ahafahana miantso izany fifidianana izany. Ny antsipirin'izay arahinao afaka fotoana fohy. Naturel Plus, extrait des meilleurs champs de tournesol d'Égypte. Naturel Plus, votre huile de tournesol raffinée 100% naturelle. Si vous préférez l'huile de soja, Spécial est fait pour vous. Issue des meilleurs champs de soja d'Égypte, Spécial est une huile de soja raffinée, riche en oméga 3 et en oméga 6, essentielle pour votre santé. Que vous préfériez notre huile de tournesol Naturel Plus ou notre huile de soja Spécial, nos huiles raffinées sont 100% sans cholestérol. Naturel Plus et Spécial, vos huiles raffinées pour des plats délicieux et une bonne santé. Mahasana ny tontolo mpiainanao, Orange. Oreto ity misy vaovao, savony spécial, aingam-piasa no sady mora mandroatra. Tena spécial tokoa satria vita avy amin'ny menaka natoraly, lamba madio ny tanana mandina. Fangaza ihany, mandaitra tsy fanasana ny kojakojan-dakozia ihany koa ny savony spécial. Jereo angiza ato izy aza miandry intsony, takeo any amin'ny varotra mahazatra anao. Savony spécial, safidiko amin'ny fadiovako. Quelle fourniture scolaire te donne plus de sensations et te motive à travailler? Des crayons robustes avec des mines résistantes, faciles à tailler et qui donnent de la couleur à ta vie. Des designs innovants avec des petits gadgets marrants qui vous font tourner la tête. Des matières ergonomiques et flexibles qui se plient à votre volonté. Des fournitures performantes et pratiques qui t'accompagnent tout au long de l'année. Maped, le leader mondial des fournitures scolaires. Maped est une marque déposée. Attention, contrefaçon. Maped. À l'égard des produits haut de gamme à l'esthétique soignée, Baolay exploite les meilleures technologies hautement novatrices. Le subwoofer JYO vous offrira une qualité sonore exceptionnelle.
Son design épuré, sa forme compacte et son élégance s'invitent en toute harmonie dans votre salon pour profiter du meilleur acoustique. J.O, représentant exclusif, Baolai. Baolai, toujours meilleur. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôles, vitres. Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous propose un large choix pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries alu à prix d'usine. Alors qu'attendez-vous? Venez nous voir à Andouta Penok ou sur notre site internet. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. tsara kosa izy zany ino ny loko io azafady primokat io ramsa aiza no aza ahitana an'io ahitana azy daholo ny quincaillerie rehetra izay mahazatra anao suraminy amin'ilay lavako azy merci e ono misy an'le primokat ato aminareo misy ka amin'ilay inona ny tendra am'se za manko mila mandoko vavahady ary mila maromaro mihitsiny misy sady misy amin'le tamin'ny tsara io sady mora le izy Miss peinture à locaux les Primo 4 hein. Exigez la gamme de peinture Primo 4 chez votre revendeur habituel. Primo 4, une valeur sûre pour toutes les surfaces. Miara-patompoko tonga soa indray eto anatin'ny fampahalalam-baovao ary anasananao am-panajana anaraka izany hatramin'ny farany indray-mbava eo amin'ny fanadinam-panjakana no foana ny Bianco, ny ministeran'ny asa-panjakana ary ministeran'ny teti-bola ny fifaninanana hidirana ho mpiasan'ny fahadiseranana farany teo anton'izay tsy fahatomombanana teo amin'ny lafin'ny fikarakarana ka tsy nampitovy ny herijika anareo mpiadina teto Andrenivohitra sy tany amin'ny faritra ihany koa ny mpiadina teto Andrenivohitra efa nisy nahita ny laza adina kanefa tsy mbola efa nanomboka ny tany amin'ny faritra araka izany dia ny 12 ny volana aogositra izao no amerenana ity fifaninanana ity raha inao rampitso ao anatin'ny fampahalalam-baovao kosa ny andindininy be kokoa mikasika izay lafim-baovao hafa kosa indray manome 27 ora ho an'ny Masovotsirika ny tompon'andraikitra eo anivon'ny Collège La Lumière androany feptaona izay anomezana ireo pirofo ny amin'ny fisian'ny asa fampiororonana eto Madagasikara ametraka fitoriana ihany koa izy ireo ary ny fahataperana izay roa andro izay tatitra izay narindra Randranomanana. Niteraka fifaninanana teo amin'ny Collège La Lumière sy Masovotsirika miasa eto Madagasikara ny fanambarana navoaka n'ity farany herinandro lasa teo. Filazana fisian'ny asa fampiroroana eto Madagasikara amin'ny alalan'ny fanaovana asa sosialy sy toeram-pampianarana. Famatsiana rabola amin'ireo mpanao asa fampiroroana sy fambolena toe-tsaina nanana miaramila ifehezana firenena no ataon'izy ireo raha voalazan'ny Masovotsirika. Nilaza mpiakatra izany eny anivon'ny fitsarana ireo tompon'andraikitra androany. Fotoan'izao dia misy école hafa maneran-tany any amin'ny toerana hafa ny eo 70 pays eo izay misy zavatra mitovitovy amin'izao trano. Ny antony dia tena misy olona zany Turquia mihevitra miezaka mampifandray an'ilay action terroriste any sy amina mouvement hafa izay maneran-tany. Ka ny tena ifandraisan'ireo aminay dia mazava ny zavatra voalaza teo aloha teo fa tsy hisy financement terroriste mihitsy dia mihevitra zany izahay fa diso ny zavatra voalazan'ny ambassadeur iny ka manateny izahay mba hiverina amin'ny zavatra nolazainy izy raha ohatra ka tsy miverina amin'ny zavatra nolazainy manambara fa diso ny zavatra nytenenina dia metraka fitoriana izahay any amin'izay sampana fakamitrana ihany izay fitoriana izay. Roa andro ny resahana teo zany hoe raha tsisy valiny zany na tsisy tohany zany ny resaka nataony iny dia raisina ny fipetrana ny mandeha fitoriana.
Gagastatra ireo mponina manodidina sy ireo rehetra mifandray amin'ity toeram-pampianarana ity manoloana ny fanambarany masovoturka izay. Niteraka resabe teny anivon'ny tambazotra sosialy ihany koa izany ary nisy fiantraikanan'ireo ray aman-dreny sy ny mpianatra ary ny mponina manodidina. Ny zavatra nataoko voalohany indrindra tamin'ny napiditra ny zanako tato dia namantatra hoe misy fampianarana momba ny finoana silamo ve ato dia nahazo fanamariana fa tsy misy zany satria zahako olona kristianina ka natahotra raha ohatra ka hoe misy fiezahana zany hitarika ny zanako ho an'ny finoana silamo dia ny voamariny zay dia nampidiriko ny zanako ary hita tao anatin'ny programa sy ny fomba rehetra ny noentina nabeazana an'ilay zaza fa tsisy mihitsy resaka momba finoana na finoana inona io na finoana inona. Tatro fa raha ohatra ka mety sy zavatra mety ho hafahafa na hoe mety mampianatra amina acte na terroriste zany no fanabeazana tao dia mino fa tsy ho tapa-kevitra mihitsy ny tena androso ny zanako ny tena satria fanabeazana no ilaina. Marina gaga kely ihany le izy ohatran'ny somary nampiomehy kely ihany ary le izy fa zany hoe raha fijeriko azy aloha fa nerasera amin'ny mpampianatra sy ny administration sy ny ankizy fa za mieritreritra hoe tsy possible le izy satria raha resaka terrorisme zany tokony hita amin'ny fihetsika sy ny fitenina ohatrohatr'izay fa raha ny hevitra aloha ohatra mety tsisy angamba le izy. Na aloha mamponina na eto hoe mety ran'izay hoe terrorisme zay mililay resaka ay nefa milafandray mety tsy dia réal satria mety tsy dia fandraisany vitany ankizy ke tsy voatery voaka ny ivelany le ankizy ankizy manana maizy azy koa mianatra dia za tsy manana hevitra an'izay raha amina manokana. Hatreto mbola tsy naneho ny heviny ny fanjakana mahalony ity toedrara ity. Mbola hitora-pitsy ny fanehoan-kevitra tao aoriana ny fanambarany masovoturka izay ny herinandro lasa teo. Ratsehivina tao aorian'ny fananganam-panjakana nandamoka tany Turkia voalaza fa ny rantsany vondrona Fethullah Gulen izay nikotrika izany. Andrasandratrany ny fivoaran'ity toedrara ity. Fa nivoaka tamin'ny fahanginany ihany koa ny teo anivon'ny fiarahamonim-pirenena Gène na ny groupe des experts nationaux manoloana ny toe-draram-pirenena ankehitriny. Tsy misy ny tany tandalana eto Madagasikara noho ny fanitsakitsahana anjiny maro ao anatin'ny lalam-panorena na rano nambaran'izy ireo. Tondra izay fanadihadiana mikasika izay zo Rakotondrina. Miaina ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fitokonana ary ny fanoerana isa tokony ny firenena amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ireo mpikambana ao amin'ny Gène na ny groupe des experts nationaux androany. Azo hitarafana ny fahalemen'ny fanjakana izany toe-javatra izany raha nambaran'izy ireo. Miteraka tsy fifampitokisana eo amin'ny mpitondra sy ny entina ny toe-javatra toy izao ka tsy manankatenaina hiatrehana ny fahantrana lalina intsony ny vahoaka malagasy. Nanapotsipotsitra ny tsy mety eto amin'ny firenena izy ireo manoloana izany. Isan'izany tsy fantaterahan'ny fampanantenana maro teto amin'ny firenena. Misy zavatra tsy mandeha eto amin'ny firenena sa matrapan'izany. Mety ny fomba filaza zany mety samy hafa fa mitovizana dia tsy mandeha ny zavatra eto amin'ny firenena. Mahita fa ny mandeha ngamba dia ny fitondrana fa ny vela fitondrana dia mety fa tsy mandeha le raha ary ny vahoaka mimantra fa maninona. Dia marina tokoa hoe mety very fotoana misy anao concertation nationale isaka misy miva régime dia anao concertation nationale. Ngamba fa zany tony hoe inona kosa raha hoana fomba ahafahana mba mampianatra an'ireny zavatra ny diniany ireny ny résultat ireny ve ho apetraka fotsiny ihany nefa niakina ny fiainan'ny vahoaka fiainan'ny fiainana-manontolo ny zavatra ny dinia tamin'ireny ary neverina fa hoe mba tokony raha reny ny tanteraka dia tsika reny le vita reny fivoriana ireny dia mba falifaly hoe tena isy zavatra iovo zany eto tena isy zavatra iovo zany eto nefa zao ihany tsika ary vomera mendetika. Voapanga amin'ny tsy fandraisana andraikitra ny fitondram-panjakana manoloana ireo olana maro samihafa misy eto ireo. Voapirofo ihany koa ny tsy fahaiza-mitantana amin'ny fanaovana ampimamba ireo harem-pirenena sy ny volam-panjakana nefa voadingana ny rafitra hitsinjaram-pahefana isanambaratongany amin'izany. Ireo toe-javatra ireo nefa dia mety hiteraka fikomiana sy fanoerana ara-tsosialy mahery vaika ka anapotika ny firenena raha tsy misy fijerena akaiky raha nambaran'izy ireo hatrany. Dia ndeha isika hitady miaraka ny vahaolana amirenena indray fampitokisana hojerena manokana fametrahana fomba fandraisan'ny mpitondra sy ny entina anjakany ny mangarara sy ny tamberina andraikitra zay nolazaina teo. Raha nisy ny rivo-panantenana ho an'ny demokrasia taty Afrika tamin'ny taona sy folo sy efajato sy arivo dia tafapaka teto Madagasikara izany tantara no nametraka an'io. Amerenana indray ny fahamarinana, ny fahafahana miteny, mangarara amin'ny fitantanan'ny firenena, ny fanajana ireo soatoavana demokratika
ary ny fanaovana politika voampandrosoana lavitra ny fitiavatena. Vahaolana no natolotra izy ireo manoloana izany. Efa hatramin'ny taona 90 no nisy dinika nasionaly maro isan-karazany teto amin'ny firenena ny tadiavam-bahaolana raha nambaran'izy ireo. Tsy nisy tanteraka nefa ny fehi-kevitra nivoaka tamin'izy ireny hatramin'izao. Tsy ny olona ihany no olana eto raha nambaran'izy ireo fa misy ihany koa ny lesoka lehibe eo amin'ny rafitra. Fanangonana ary fampiarana ireo vahaolana efa ny fampidiniana hatramin'izay no nambaran'izy ireo lala tokana hatafavoan'ny Madagasikara amin'izao fahantrana mahazo azy izao. Ny antso ny ivondrona ny mpanohitra sy ny hery-velona rehetra ihany koa izy ireo mba iombim-peo sy ara hitady vahaolana amin'ny toetra raha amin'izao fotoan'izao. Saina ny mpanao politika na vonona politika ankehitriny anana fahasahiana izay tsy mitovy hevitra ny fomba fitantanana firenena mba hilaza-pabe maso ny mahampanohitra azy ireo ary ametraka izany filazana mahampanohitra azy izany io ministerany an-tany. Anondro ihany koa ny lehibe ny fanoherana ahafahany miditra anatin'ny ady hevitra tena demokratika voalaza teo zany izany dia araka ny voalazana lam-panorenana eo amin'ny 14. Tsy hoe raha ohatra ka manaraka an'le hoe hosoloana le olona ny amin'izao fotoan'izao zany kanefa le mekanisme io ihany dia anao ohatran'io ihany koa le olona tonga eo. Fa ny antony zany dia hoe melohany zavatra ho avy eo na 2017 na 2018 na 2020 tsy fantatra zay tsy faminany amin'izay fa zay zavatra iseho dia tokony misy zavatra mipetraka eto voasoratra laliana tsara mihitsy miditra amina resaka parlementaire mihitsy zany satria zay mahatonga hoe maika dia maika io zavatra io hoe apetrao aloha ny chef de l'opposition, apetrao ny mpanohitra dia mba manana raha mijery ny lalàna iny nareo dia tsy tokony nisy adevitra ivelany tsony teto raha nireny code de communication resantsika mafana be amin'izao io fa atao io dia adevitra ngeza be satria afaka minterpele, afaka mangataka fanapakevitra, afaka manara-maso, afaka mangataka zavatra be dehibe io chef de l'opposition io dia tsisy tsony débat extra parlementaire mety isy fa mety kelikely fitsoatran'izao. Zay zavatra zany hoe raha ohatra ka tafavoakatsika io zavatra etretina amin'izao io dia afaka apetraka ilay opposition mihitsy hoe tsy kosa mba mizara tokony apetraka voasoratra lalàna mipetraka dia zay mandehitsika ao anatin'ny lisy. Akoatra ireo antony tantaratra sy mivantanena amin'ny fiainana andavanandro ny mponina, antony maro amin'ny lalam-panorenana ihany koa no mbola nanohanany ity fiarahamonim-pirenena ity ny heviny. Isan'izany ny tsy fanajana ny 14 momba ny resaka fanoherana. Raha tsy haivina hatramin'izao tsy mbola navoaka ny filoham-pirenena ny didy fampiarana ny satan'ny mpanohitra sy ny antoko politika ary ny mikasika ny lehiben'ny mpanohitra. Lalàna izay mitondra ny laharana 12 tsipika 3 izay efa nivoaka tamin'ny 7 septambra 2012. Eo ihany koa ny fandikanany 17 momba ny fananganana ny Haute Cour de Justice na ny ACJ. Fa mitony hetsika fitakiana ny fahalalana amin'ny teny sy maneho hevitra amin'izao fotoana izao nanameloka ny filoham-pirenena ny teo anivon'ity hetsika ity androany manoloana ny tsy mbola fisian'ny fifampiresahana hatramin'izao hetsikilan'izay ihany koa dia manao antso avy amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana izy ireo ny amin'ity lalàna mifehy serasera ity. Azorako tondrena hatrany. Tsy nisy vokany hatreto ny hetsika farany nataony avy eo anivon'ny hetsika mitaky ny fahalalana amin'ny teny sy maneho hevitra dia ny fifampiresahana izany. Tsy nisy valiny hatreto ny taratasy nalefa teny amin'ny filoham-pirenena momba izany na dia izy tenan'izao aza no niantso amin'izay fifampiresahana izay tamin'ny fiverenana tany amin'ny nosy Maurice tamin'ny tapaky ny volana Jolay farany teo. Nanameloka izany tsy fisian'ny fifampiresahana araka izany ny teo anivon'ny hetsika. Ny antso nataony hetsika ho amin'ny fahalalana maneho hevitra farany dia nentefa tany amin'ny filohan'ny repoblika izay ny filohan'ny repoblika ihany moa no nanambara tamin'izy tany Maurice fa mbola azo atao ny mifampiresaka andatabatra boribory momba ny lalàna mikasika ny serasera io. Nandefa ny taratasy iny ny hetsika kanefa ny mandraky ny androany tsy nahitam-baliny ary raha ny vaovao farany dia efa tonga eny amin'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana ilay lalàna izay lany teny amin'ny antemeram-pirenena sy ny antemeran-dongolona. Eto zany dia manameloka n'izay fihetsika ataon'ny filohan'ny repoblika izay milaza ny vonona ny fampiresaka nefa ny mandraky tiany androany tsy misy fifampiresahana ary tsy manatanteraka akory ny zavatra tiany nambara. Raha ny zava-misy tsy manana eritreritra ny roso amin'izay fifampiresahana izay ny fitondrana
tamin'izy mahalasa teo no nalefan'ny filoham-pirenena teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panondrenana ity lalàna andrianjato izay mamono ny fahalalahana amin'ny teny sy maneho hevitra ity. Mitodika eny araka izany ny hetsika atao. Manao antso avy amin'ny ACC ireo ny hetsika ijerena akaiky ireo fandikana lalam-panondrenana ao anatin'ity lalàna andrianjato ity. Isy araka izany ny hetsika izay atao eny an-toerana raha-pitso. Ny andininy fafolo sy ny faraiky ambin'ny folo ao anatin'ny lalam-panorenana dia mifanohitra tanteraka amin'io lalàna izay lany teny amin'ny antemeram-pirenena sy teny amin'ny antemeran-doholona io. Nanaovana antso zany ireo mpikambana ao amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana mba tsy izy ireo no tena amono afaty tanteraka an'izany fahalalahana maneho hevitra eto amintsika izay. Manoloana an'izay ihany koa dia hisy hetsika ampilaminana ho atao rahampitso manoloana ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana izay antsoina ny olom-pirenena sarom-piaro amin'izany fahalalahana maneho hevitra sy fahalalahana mahazo vaovao eto amintsika izany. Isy ny sitinina ho tanterahana izay mandritra ny ora iray amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 2 ora. Ny anton'io mandritra io fotoana io tsy hisy ny fanadinana baccalauréat ka ararotina anaovana an'izay hetsika ampilaminana izay amin'ny mahasitinina azy dia tsy hisy ny fanakanan-dalana, tsy hisy ny fanamban-javatra tahaka izay hetsika efa nataon'ny fahalalahana maneho hevitra hatramin'izay fa dia ao anatin'ny filaminana. Iverina ihany koa ny hetsika mbola hampahafantatra ny olom-pirenena hoe zava-doza ary tena zava-doza ho amin'ny fahalalahana maneho hevitra raha tanytika ampiarina izany lalàna lany teny amin'ny antenimera rotonto izany. Akoatra izay hetsika mivantana raha-pitso izay, misy ihany koa ny taratasy misokatra izay nalefan'ny hetsika mitaky ny fahalalahana amin'ny teny sy maneho hevitra, indrindra ho an'ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Ity hetsika raha-pitso ity no isan'ny fitakiana ara-dalàna farany amin'ny fampiatonan'ny fampiarana ity lalàna andrianjato ity. Fa misy amin'ireo orinasa gazety eto amintsika no manao dika vilana ary tsy matianina amin'ny asa fanaovan-gazety raha ny nambarany mpamakafaka politika iray ka mamadika fahatany ny vaovao ary manimba ny loharanom-baovao. Aradrariny ihany koa raha ny nambarany ity mpandinika politika ity ny fifandonan-kevitra sy paikady politika ampanjakana ny demokrasia sy ny fampandrosoana ny firenena. Fanaty adina vetrany. Zarazarain'ny firehana politika ny asa fanaovan-gazety amin'izao fotoana izao. Raha ny fanazavan'ny mpamakafaka politika iray, misy amin'ireo mpanao gazety sy orinasa gazety sasany no mamadika ny vaovao hanohanana firehana na hevitra tsy mifanaraka amin'ny voalazan'ny loharanom-baovao. Vohitsakitsaka ny fahalalahana mamoaka vaovao marina noho ny famolavolana ny vaovao ifanaraka amin'izay mety amin'ny orinasa fanaovan-gazety fa tsy amin'ny mahafanehoan-kevitra azy. Voafitaka ihany koa ireo vahoaka tolorana ny vaovao. Raha nambarany, misy ny fahaiza-manao sy fahaiza-miaina takiana amin'ireo mpanao gazety. Tena atao kaly amin'ny zavatra hafa etsy sy eroa zany le hevitra dia volavolaina ho atao kaly araka izay tiana naovana dia izany zavatra zany no tokony hoe eo aloha hoe matianina, tokony azo formation tsara, fanabeazana tsara, fiofanana tsara, fa eo koa le fanajana ara-moraly sy ny zavatra rehetra ny tenolo mba misy hoe etika raisina tsara zany. Lasa hitanao lasa misy hoe abus de confiance ao anatin'izy efa tena zay ny tena marina, misy hoe fanararotana an'le zavatra voarainao dia volavolainao nefa lazainao an'le olona. Io tena misy sary za manamboatra sary ohatr'izao nefa vao fa hovanao be mihitsy pose le sary dia mbola lazainao io ny sary namboariko, zay no manimba izany zavatra izany. Ankoatr'izay, notsindriny tsy mpandinika fiainam-pirenena ity ihany koa fa diso ny filazana fisiana ambadika politika manoloana ireo fanehoan-kevitra samihafa eto amin'ny firenena. Aradrariny ny fisian'ny fifandonana hevitra sy paikady politika hampanjakana ny demokrasia sy hikatsana ny fampandrosoana ny firenena. Afaka manao kajy politika avokoa na ny fitondrana na ny mpanohitra. Afaka manao kajy politika ny ao anaty fitondrana amin'ny fanamafisan'orina ny toerana. Ohatra izay koa ny avatia ivelany afaka manao kajy politika izy mba ahafahany miditra ao anaty fitondrana na manao hevitra sy paikara politika mba ho amin'ny soa amin'ny vahoaka. Rehefa ohatra mikajika soa amin'ny vahoaka dia tsy misy ambadika politika izany fa zay mihitsy le politika hoe mikajy soa amin'ny vahoaka. Fa io le politika ataon'ny zareo le hoe manao lainga, mangalatra, mangoro-karena, ianilikilika ny hafa, mivarotra tandrazana, io no ambadika politika izany zavatra izany. Normal izany ny politika. Ary ny fifandonandreo ankoronao tena mampisy ny demokrasia ary isin'le hoe fifandibiasa bahefana. Atreto, tsy misy ny politika mazava hampandrosoana ny firenena sy ny vahoaka ao aminy, fokisana fampanantenana pokaty hatrany ny vahoaka, na olom-pirenena tsotra, mpandinika fiainam-pirenena, fiarahamonim-pirenena sy ny maro hafa,
samy milaza fa tsy misy azon'ny olona antenena intsony avy amin'izao fitondrana izao. Manana anjara ndraikitra feno amin'izany ny mpanao gazety amin'ny famoahana vaovao marina sy hoarifanina ho an'ny mpitondra. Fa manana anjara toerana lehibe eo amin'ny fitsinjaram-pahefana tena izy ny vahoaka ary anjaran'ireo mpitondra sy ny mpanao gazety no mampafantatra izany. Tsy misy fampandrosoana avany eto amintsika raha toa ka tsy misy ny fitsinjaram-pahefana tena izy, raha nambara ny tompon'andraikitry ny fatridiana miankina amin'ny finiavana politika nefa no ahafahana mametraka sy manatanteraka izany eto Madagasikara. Fanadihadiana Gaëtan Antrantsilavy. Ny fahafantarany vahoaka entina ny atao hoe fitsinjaram-pahefana ny tena zava-dehibe hoy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny faritra Dianara na notaniana momba izany. Antoky ny fampandrosoana ny fitsinjaram-pahefana ka tsy tokony atao ambanin-javatra. Ny vahoaka entina dia mila mahafantatra an'izany ary izay no ataoko hoe mahazava-dehibe ity apikasa ity satria ny Europanao gazety no ilaza amin'ny vahoaka inona marina moa zany atao hoe déconcentration sy décentralisation zay, ary ny vahoaka rehefa mandray an'izany amin'ny alalan'ny izay ataoko hoe fanabeazana ataon'ny Europanao gazety mahafantatra tsara izy ary miainany tsara zany atao hoe décentralisation zay dia misy ny fandrosoana. Mbola tsy tomombana izy satria mbola misy ny collectivité décentralisée zany izay mbola ataoko hoe tsy ny mbofidy ny eo amin'ny mitarika azy, kanefa io aloha ny zavatra misy amin'izao fotoana izao iainana izy ahoana ny fomba atao zany mba hampahomby mandra-pisiany izay fifidianana zay. Za mino angamba fa atao ny mpitondra fanjakana angamba ametraka izay fifidianana indrindrindra eo amin'ny région sy province. Ankoatr'izay nilaza ihany koa ity tompon'andraikitra ity fa mety amintsika io fitsinjaram-pahefana io saingy miankina amin'ny finiavana politika nefa izany. Za aloha mahita fa mety ny antony tsy afaka io ny olona irery zany ny ataoko hoe ny déconcentration zany raha zay no azo lazana azy, fa ny fisiny décentralisation zany no afaka manamora kokoa zany ny fampandrosoana misy eo amin'ny ataoko hoe firenena anankiray. Rahantsika mahafantatra angamba na ny frantsay ara dia niditra tamin'izany décentralisation zay na dia ataoko hoe somary sahirakirany ihany ny frantsay tamin'ny voalohany dia ataoko hoe tafavoaka ihany izy, ka tsika koa ngamba rehefa misy ny ataoko hoe ny volonté politique hametraka izany tena hoe décentralisation zay za mino fa tena hoe mandroso Madagasikara. Raha tsy ivina no tanterahana tany Antsiranana ny 5 hatramin'ny 3 Jolay lasa teo ny fampiofanana Europanao gazety niarahana tamin'ny Prodeside momba ny fitsinjaram-pahefana. Isan'ny vaindohan-draharaha ho an'ny antoko politika indrindra ho an'ny antoko malagasy miaramainga ny fampiarana ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Izany hoe tsy mipetraka eo amin'ny hoe vondrom-paritra itsinjaram-pahefana ihany fa ny fomba fitantanana amin'ny ankapobeny mihitsy. Izany hoe ny tompon'andraikitra isan'ambaratongany rehefa manome fahefana ho an'ny mpiara-miasa aminy dia matoky azy mametraka azy amin'ny toerana izay tokony hanatanterahana iny fahefana iny ary misy tamberin'andraikitra andrasana amin'izy ireo. Ka raha tsy tanteraka izany dia tompon'andraikitra ilay nomena fahefana. Lafomba vao hafa kosa indray miriary ny mpitondra fa azo ny vola avy amin'ny FMI na ny Fonds monétaire international izay mitetina 4,7 faingo fito tapitrisa $. Ny fampiasany vola io sy ny fiantraikan'izany any amin'ny fiainam-bahoaka no mipetraka avy hatrany ao an-tsain'ny ny mpanara-baovao, hanao ahoana ihany koa ny fitantanana sy ny famerenana izany vola izany. Arao avy hatrany ary ny fanadihadiana. Nataon'ny mpitondra rentany rendanitra ny nahazoana ny trosa avy amin'ny FMI mitentina 4,7 tapitrisa $. Lasa reharehan'ny mpitondra izany ankehitriny satria roa taona sy tapany tateo aoriany nahazoana ny fitondrana dia azo ny trosa nambabo ny vahoaka malagasy sy ny taranany. Miriary sahady ny mpitondra na dia tsy azo iray manontolo azo io vola io. Vao ny ampahany voalohany no azo, ampahany izay mitentina 570 tapitrisa $, amin'ny vola mitentina 4,7 tapitrisa $. Ny ambiny dia tsy maintsy mandalo fitsapana ny mpitondra isaky ny 9 vao ho azo amin'ny ampahany indray ny vola. Trosa mitentina 4,7 tapitrisa $, no ndramina. Mbola tsy ny mpitondra ihany no mitantana izany iray manontolo ahafahany manangana foto-drafitrasa maro isan-karazany arakaraka izay filan'ny vahoaka isam-paritra. Inona no mahatonga izany? Fanontaniana tsy nahazombalina izany. Tsy mahatoky tanteraka ny mpitondra veny ny mpampindram-bola. Ohatra araka nambaran'ny solotenan'ny FMI monina sy miasa eto, Patrick Imam tamin'ny gazety mpivoaka isan'andro iray. Raha niresaka ny momba ny jirama izy, misy olana ara-pitantanana latsapaky orinasa-mpanjakana io, antony mahavery volan'ny fanjakana ao aminy ka mahasarotra ny anarenana izany. No tanisainy tamin'izany ohatra ny fandefasana ny tolobidy. Tsy misy appel d'offre ouvert hoy izy.
mbola mitazona ny appel restreint amin'ny alalan'ny marché de gré à gré ny mpitantana ao momba ny famatsinan'ny solika sy ny fanofanany milina mpamokatra herinaratra amin'ny orinasa tsy miankina. Amin'ny volana ho avy izao no azon'ny mpitondra ny ampahany voalohany amin'ny vola nindramina io. Isy mangarahara tanteraka ary ve ny amin'ny fampiasana io vola io? Ny fantatra loatra eto dia ampiasaina amin'ny lafiny sosialy io vola amin'ny fampianarana, ny fahasalamana, ny fampidirana rano fisotro madio. Tsy misy fanamarinana marina hoe ary amin'ny commune Nary na amin'ny district roa no anamboarana fotodrafitrasa izato na iza roa. Azo antenaina ihany koa ve ny mangarahara amin'ny fampiasana ny vola sady rehefa misy zavatra mipoaka toy ny any Somamanina sy ny any fiakarana Ivato izay vao fantatry ny vahoaka malagasy, ary tsy nasian'ny mpitondra resaka ihany koa ny momba ny famerenana ilaitrosa. Ohatra inona ny vola averina ary 4 volana na 4 taona no amerenana azy ary amin'ny fomba ahoana. Tsy misy mangarahara avy amin'ny mpitantana, antony tsy mampisy fifampitokisana eo amin'izy ireo sy ny vahoaka, eo amin'izy ireo sy ny ankabeazan'ny mpanao politika, indrindra ireo mpanohitra. Mitaky ny mangarahara avokoa ankehitriny ny ankamaroan'ny olona satria mehatonga saina amin'ny vola notrosain'ny mpitondra amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy. Araka izany, zon'ny vahoaka ny mahafantatra ny ampiasaina ny vola, adidin'ny mpitondra ny milaza ny nandaniana izany. Fa tsy mitsaha miakatra ny vidim-piainana sy ny vidin'entana. Ny fampiakarana ny sandany ariary no vahaolana arosony mpahay toe-karena manoloana izany. Ny fanaraha-maso ny tahirin'entana ny mpivarotra kosa no arosony ministeran'ny varotra sy ny fanjifana. Mikaela Ramarla no tatitra izay. Nandritra ity taona ity tsy nitsaha niakatra ny vidin'entana fampiasa andavanandro eo amin'ny tsena anatiny. Ny sandany ariary mihoatra amin'ny vola vahiny sy ny saran'ny fanafaran'entana izay miankina amin'ny vidin-tsolika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no anton'ny fiakaran'ny vidin'entana. Io hatrany ny fanazavana voaray kesika ny fiakaran'ny vidim-piainana. Hita taratra amin'ny vidim-piainana ihany koa ankoatr'izay ny fahefa-mividin'ny mpanjifa raha ny fanazavan'ny mpahay toe-karena. Ny fampiakarana ny sandany ariary araka izany no vahaolana ho an'ny mpahay toe-karena ahafahana miatrika ny fiakaran'ny vidim-piainana. Voalohany afoanana aloha midy na ny marché interne bancaire de devise. Faharoa ampiarina ny tahabola tsy miovaova na ny système de taux de change fixe. Ary fahatelo farany akarina sandam-bola malagasy akarina 100 isan-jato ny aloha. Rehefa akarina 100 isan-jato ny vola malagasy, rehefa tahabola tsy miovaova misy dia didim-panjakana ny mampidina ny vola mampiana sandam-bola na ny mampiakatra ny sandam-bola, didim-panjakana dia vita eo. Nataony Ratsiraka zany tamin'izany nanao didim-panjakana izy fa napidina foana no nataony. Problème amin'izay dia tsika vasara napidina dia raha vao misy miteny kely hoe mba akaro dia ohatrany hoe manao magie le olona na manofinofy le olona fa tsy nofinofy io. Izay mahatonga ny fiampetranahy hoe tsy maintsy foanana midy tahabola tsy miovaova fa rehefa tahabola tsy miovaova didim-panjakana mampiakatra ny sandam-bola malagasy. Ankilan'izay ho an'ny ministeran'ny varotra izay tompona andraikitra voalohany amin'ny fanaraha-maso ny vidin'entana, izy ny fijerena ifotony ireo vidin'entana eny an-tsena sy ny olana ara-bola ihany no anton'ny fiakaran'ny vidim-piainana fa misy hatrany koa ny manafina entana. Raha taty anivon'ny ministera kosa dia namory ireo mpanafatra entana ny ministera fepetra ny raisina aty amin'ny lafiny mpanafatra entana indray no ny fanarahana mba ho hisy ny fiaraha-miasa eo amin'ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana sy ireo mpanafatra entana ireo mba hisorohana ny fampiakarana ny vidin'entana ilain'ny olona andavanandro mba tsy ampitambesatra, tsy tambesaran'ny izany vesatry ny vidim-piainana zany ny vahoaka efa sahirana amin'izao fotoana izao. Andrasana izay ho fiantraikan'ireo fepetra ireo eo amin'ny vidin'entana raha tato anatin'ny 3 volana farany nahitana fiakarana mandidina ny 100,000 ariary hatramin'ny 200,000 ariary ny kilony vary. Eo ihany koa ny siramamy izay mandidina ny 2,100 ariary hatramin'ny 7,100 ariary ny kitapo, ny ovy izay mandidina ny 100,000 hatramin'ny 200,000 ariary ny kilao. Milaza ny ijery akaiky ny mpivarotra na ny mpandraraha mitahiry entana na ny stock ihany koa ny ao anivon'ny ministera. Mbola lafo ny toe-karena izay hatrany misera olana ny sehatry ny fizahan-tany sy fandraisam-bahiny eto amintsika amin'izao fotoana izao raha nambaran'ireo tompony andraikitra tafiditra ao anatin'izany olan'izany ny olona ny fampianarana ity sehatra ity, ny sehatry ny fizahan-tany ihany koa izay isan'ireo andry ny ankina ny toe-karena malagasy. Michela Ranaritsona.
Miena ny asa teraky ny tontolo ny fizahantany sy ny fandraisam-bahiny eto amintsika. Raha ny antontanisana avoakan'ny Instat farany, asa 2024 ny forona ny taona 2024 raha toka 2023 izany ny taona 2024. Raha ampitahina amin'ny any ivelany lavitry ny afo ny kitay. Ohatra amin'izany ny any Maurice izay mamorona asa manodidina ny 7 alina isan-taona eo amin'izay tontolo ny fizahantany sy ny fandraisam-bahiny izay. Mbola malalaka io sehatra io saingy olana eo amin'ny fitantanana no misy raha ny fanazavana azo. Ny sehatra ny asa tena malalaka dia malalaka mihitsy. Na dia somary sahirana aritsika Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny indro kely angamba ty ny indro kely matetika ny eo amin'ny niveau ny mpianatra rehetrarehetra zany. Na misy part de responsabilité ihany koa avy any matetika eo amin'ny lafin'ny karama indrindra dia aleon'ny orinasa maka ilay atao hoe olona mianatra sur le tas. Zay le olona ny varam-pianarana avy any amin'ny école hôtelière sy ny tourisme. Avy any fotony ihany koa nefa ny olona raha nambala ny mpampianatra eo amin'ny sehatry ny fizahantany. Tao anatin'ny 5 taona farany, miroborobo ireo fianarana fizahantany sy fandraisam-bahiny, saingy mitotongana ny kalitaon'ny fampianarana. Tena fahaiza manao raha ohatra zany hoe mandray vahiny isika zany efa manana an'le hoe fahaizana mitsikitsiky, fahaizana mandray olona efa naturel amintsika zany. Fa any amin'ny service any amin'ny entreprise misy zavatra tena hoe tokony apetraka mihitsiny zany hoe na ny fametrahana vilia, ny fandraisana ny olona, reny rehetrarehetra reny zany mila aseho fa olona manana an'le fahaiza manao tsika amin'ny fandraisana vahiny. Raha mifaninana mijeritsika hoe mifaninana amin'ny Maurice ohatra dia tena hitantsika hoe hafa mihitsy zany hoe fandraisana olona any amin'ny hôtely zany. Ary zany mbola mila misy ezaka be eto amintsika. Efa be dia be ny betsaka ny zavatra nataon'ny toeram-pampianarana rehetrarehetra fa angamba mbola mila ampitomboana sy ampandrosoana bebe koa hatrany ihany zany. Raha tsy ahiviny tafiditra ao anatin'ireo firenena 12 tokony ho tsidihan'i Madagasikara raha novaliny fanadadiana nataony avy eo anivon'ny CNN. Tsy nitsahan'izy nefa anisan'ny mpizahantany tonga teto Madagasikara tao anatin'ny 3 taona farany. Raha ny antontanisy avy amin'ny ministera ny fizahantany, mpizahantany miisa 500 sy 1 alina sy 2 hetsy ny tonga teto ny taona 13 sy 2 raha toka 900 sy 2 sy 2 hetsy izany ny volana oktobra 14 sy 2 ary 9 alina sy 1 hetsy tamin'ny taona 10 sy 2. Lafiny sosialy kosa indray ny trangana hain-trano tsiravina indray tany Fenerives tao Omaly. Vokatr'izay dia zaza roa no maty, fianakaviana 30 kosa no trabona. Raha ny fanzavan'ny solombavam-bahoaka avy any an-toerana, ny tsy fampin'ny fitaovana entina miady amin'ny hain-trano no tsy nahafahana ny feny tranga. Fanadidina. Hain-trano tany Fenerives tao Omaly alina. Raha ny fanazavana azo, trano 20 no nirehitra, fianakaviana 30 kosa no trabona, fianakaviana ahitana olona hatramin'ny 500, zaza roa no namony ainy. Omaly alina zany teo tamin'ny voalohany tamin'ny 19h teo tao Fenerive-Douane zany misy trano may maro. Ka amin'izao zany eo amin'ny 250 sinistré zany hoe 500 ny sinistré, eo amin'ny 320 eo ny trano may dia eo amin'ny 30 zany ny fianakaviana zany. Tanatin'io fa ny tena nampalahelo nisy zaza roa zany tao, ray 4 taona, ray 9 volana ny ndosan'ny fahafatesana. Tamin'ity taon'ity, hain-trano 4 nitranga tany Fenerives, fa 5 ty nitranga Omaly ity. Raha ampitahina amin'ny fitaovana misy aty an-drenivohitra, tsy ampy ireo fitaovana izay entina mifehy afo any an-toerana raha nambarany solombavam-bahoaka. Izay no antony tsy nahafahana ny feo farak'izay aingana ny afo. Manana CSPC zay any Fenerive Antsinanana, nisy fiara tsy mataho-dalana ray zany tany, nefa rehefa vita ny formation dia niverina. Tsara fantatra atsika fa ny tokantranon'olona Fenerive Antsinanana dia manana antsoina hoe daba-ndrano, zany hoe vovon-drano zany isaka tokantrano.
ka reny zany raha mba tany le fiara tsy mataho-dalana io misy pompe à eau maro ao amin'ny CSPC dia afaka nanaovana vonjy zay farany aingana indrindra satria alatsaka ao anatin'ny daban-drano le pompe à eau dia mahazo puissance ohatran'ireny fiara pompier reny famonoana hain-trano reny. Ka ny tenako moa fa nanao Antsoavo koa ilaina tena ilaina ny district ny Fianarantsinanana ny fiara pompier zany. Hatreto tsy fantatra mazava izay niandohan'ny afo na nahatonga ny hain-trano arahintsika eto amin'ny fampalalam-baovao an-trano mikasika izay. Fatao aorian'ny Antsoavo nataon'ireo mponina teny fiakarana Ivato Omaly momba ny fanatanterahana ireo fampanantenana nataon'ny mpitondra. Nisy ny marimaritra iraisana ny faneken'ny rehetra tao aorian'ny fionana ho an'ny androany ho tanterahana ny etaetan'ireo mponina araka ny laharam-pahamehana eny an-toerana raha nambarany tompona andraikitra mikasika izay. Kaiton Antratsilavo. Araka rehefa notanterina teto amin'ny fampalalam-baovao Omaly, nitina an-dalambe ireo mponina eny fiakarana Ivato nitaky ny fanatanterahana ny fampanantenana nomena azy ireo dia ny foto-drafitrasa sy ny fanatsarana ny tontolo iainana ary ny fiahinana ny fahasalamam-bahoaka. Androany tonga tena toerana ireo tompon'andraikitra ny fampidinika tamin'ireo mponina. Nomafisy ny foloan'ny fokotany an-trano ny fangatahana sy ny etaetan'izy ireo, indrindra ny foto-drafitrasa iankina ny hoavin'ny tanàna sy ny taranaka ny aoriana. Fanatanterahana ireo fampanantenana izay nisy teo aminay hoe ho tanteranay sekoly, io zao sekolinay raha izy io tsy misy intsony any an-tran'olona ny mpianatra mianatra. Dia noho izany ireo tetikasa rehetrarehetra zay nampanantenany zareo zany no takinay ankehitriny. Dia voalohany indrindra aloha zany eo amin'ny sehatry ny ara-pahasalamana dia ny rano fisotro madio, dia eo ihany koa ny fitandronan'ireo tontolo iainana satria izay tena zava-dehibe. Ny tontolo iainana tiako teneny eto moa zany dia ny vovoka teraka izao fifanjevon'ireo camion vaventy ireo zany eto toerana eto dia simba daholo ny aretina tsy hita intsony fa dia tratriny aretina daholo ny olona. Ohatran'izay zany ny zavatra takiana eto dia eo ihany koa ny fanasan-damba zay efa tsy nisy ihany koa dia eo ny efa simba zany zay fanasan-damba zay ankehitriny satria eo ampotony carrière izy io. Androany tonga ny fanakalo hevitra sy ny fampidinika tamin'ireo mponina eny an-toerana ny ben'ny tanàna sy ireo solotena mpanjakana nijery fotony ny zava-misy marina iainan'ny mponina. Vahaolana maritra mitondra amin'ny fampandrosoana no ilaina, hoy ny ben'ny tanàna. Tsy maintsy ara-iasa ny rehetra mba ahitana vahaolana amin'izao raharaha zao satria araka ny nambarako teo dia tokony hisy foana ny resadresaka ny fanarahana fanaovana natanterahana an'ireo le olana rehetrarehetra zay nisy teo fa kosa na izany na tsy zany ary satria tombontsom-bahoaka loatra ny zavatra angatahana izy ireo fampandrosoana ity fotony ny angatahan'ireo vahoaka ireo tsy azo atao tsinitsininy zany fa ihany koa tsy maintsy jerevana ny amin'ny tokony idonana orinasa zay mitrandraka vato io mba ahafahany ny asa ihany koa mandeha. Izay zany no tsy maintsy tandrina, zay ny zavatra tsy maintsy jerenay zany ao aorinan'izao fivoriana izao hoe ahoana no ahafahana manatanteraka ny etaetan'ny vahoaka tombotsoan'izy ireo sy ihany koa ahafahana mampiodina ny orinasa mpitrandrahana. Ankoatra ny fampandaniana ny lalàna mitondra ny fitarainana sy ny etaetan'ny vahoaka ihany koa no anjara nisy olom-bavim-bahoaka ho iatrano nisy olom-bavim-bahoaka eny an-toerana izay tonga nanatrika ihany koa ny fifampidiniana teny an-toerana. Ny andraikitry ny solom-bavim-bahoaka aloha voalohany indrindra dia misolotena ny vahoaka, fidy lalàna ny tena asanay zany. Dia mitondra ny feo an'ny vahoaka, zay ny andraikitry ny feon'ny solom-bavim-bahoaka. Ny fitondrako ny feo an'ny vahoaka teo amin'ny fitondram-panjakana zany zay misy solotena panjakana teto ny fitondrana ny feo amin'ny vahoaka teo amin'ny orinasa tcheky zany zay manao ny lalana, zay ny vokatr'ireo feonan'izao. Zany hoe solom-bavim-bahoaka zany nanao ny andraikiny ara-dalàna mihitsy dia nanodotra ihany koa zany zay vahaolana. Dia zay ny nahitana le vahaolana aloha zany hatreto hoe solotena 10 isaky ny fokon'olona zany hidinika anatanteraka le hoe amaha ny olana rehetra. Raha tsy ivina fampanantenana nomeny mpitondra sy ireo tompon'andraikitra amin'ny fanatanterahana ny tetikasan'ny filohan'ny repoblika izao takiny ny mponina eto fiakarana izao. Efa nisy ny fanomezana toky fa ho tanterahana ireo fampanantenana ireo ary miandry izany ny mponina eny an-toerana. Andrasana araka izany ny mety ho toy ny ity fitakiana ataon'ny mponina ity. Andrasana ihany koa ny fanomezana fahafahamponimponina araka ny efa nampanantenana azy ireo. Na izany azy nilazany tsy hanaikatra amin'ny farany ny mponina raha tsy tanteraka ireo fampanantenana nomena azy ireo.
Amaranantsika ny vaovao avy eto an-toerana kosa indray ny fanadihadiana manokana mikasika ny atodina papelika. Malaza indray ny fihinanana atodina papelika ampiarahana amin'ny persila amin'izao fotoana izao. Hitandrona ny fahasalamana sady manome hery ny vatana ihany koa. Fomba iray ara-poazana ary mahasalama ihany koa izany raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Mitatitra izay onona saina. Karazam-borona iray nafarana avy any Japana ny papelika na ny kay. Manakarena otrikaina ilain'ny vatan'olombelona ity vorona iray ity. Indrindra ny atodiny. Antony isotroan'ny olona ny zioina atodina papelika etsy amin'ny bara. Raha ny nambarany, manodidina ny 5 isan'andro ny olona misotro izany eto aminy. FDK zany dia mandeha tokoa eto amin'ny teto satria ndraindray folo, ndraindray 5 ndraindray 20 zany arakaraka le olona ihany izy. Ka izy mitondra fanafody mahasalama zany izy dia alohan'ny varotana koa moa tsy maintsy manarana zany dia hitako vokany. Ny vidin'izy vita jus zany miaraka amin'ny persily citron izy dia 6 000 eo. Maro ny malagasy ny mbola tsy mahalala ny papelika sy ny tombontsoa azo avy aminy. Olona iray ny sotrozoina papelika no sendranay mitantara ny aretina nahazo azy sy ny vokatra azo ny taorian'ny fisotroany ny zioina atodina papelika. Amin'izao fotoana izao zany dia nanaraka rejima manokana amin'ny atodina papelika ity. Zany hoe ny tena tomboan'ilay izy moa zany dia ohatran'ny sy fiakaran'ny tosidra kely zay dia ny fanenana vatana moa zany dia nanaraka curana 25 jours eo amin'ilay izy. Izy io zany ohatra na areti-tenda, na areti-maso, na aretina tsy afatsiatsiana ny tosidra, na aretin'ny vanitolana, indrindra zany ny manatanjaka saina sy vatana mihitsy koa ilay izy. Zany hoe ohatra nisy areti-maso kely zany conjonctivite ny maso pilany ohatra somary anjavozavona kely dia nefa za tsy te hanao solomaso dia ninana an'ilay izy dia teo anatin'ny 25 jours dia efa nety ilay izy. Raha ny nambaran'ny mpitsabo, in-3 isan-kerinandro ny tsara hinanana na isotroana azy ity ary mety amin'ny saranga-taona sy ny toe-batan'olona rehetra izany. Olona bevoka zany mihinana an'izy dia le zaza an-kibo satria développement embryonnaire le mbola fiforona le zaza mihitsy. Izy zany mahatsara an'izy dia le olona mba hierovana mahatsiatongava mety hoe maladie cardiovasculaire zany fatapahana fahatsiatsiana lalan-dra tosidra sy ny karazany dia tsara zany le atodina papelika. 100 grammes zany ataoko antonony 100 grammes isan'andro. Mahitsy talata volonondry ary Ivato no ahitana mpiompy papelika eto Antananarivo renivohitra. 27 andro aoriana nahafohy azy no manatody ny papelika vavy iray. Iray isan'andro no atody alatsany amin'izany ary maritra 10 volana izany. Izany hoe atody manodidina ny 300 no avoakany. Aorian'izay lany ny atody ny papelika vavy iray. Fantatra fa manana papelika ihany koa isika eto Madagasikara saingy tsy misy manao fikarohana momba izany. Otrikaina sy tombontsoa azo avy amin'izany. Papelika japonais araka izany no hita eny amin'ny tsena. Fomba iray hananana ny tahany tsy fananana azy eto amintsika ny fitrandrahana sy ny fanadihadiana mahakasika ny papelika malagasy. Maresaka iraisam pirenena kosa indray nanome fahefana malalaka hanatanterahana ny fikasana hanao fitsapakevim-bahoaka hanalana ny filoha venezueliana Nicolas Maduro ny filakevim-pirenena misahana ny fifidianana ao Venezuela ny alatsinainy lasa teo. Mila manangona sony efatra tapitrisa farafahakelina nefa nivondrona mpanohitra ao an-toerana mba ahafahana miantso izay fifidianana izay famitsinana eo amin'ny sariny France 24. Ny ekeny filakevim-pirenena misahana fifidianana ao Venezuela ny alatsinainy lasa teo ny dingana iray fanampy ny ilaina amin'ny fikarakarana fitsapakevim-bahoaka manohitra ny filoha Nicolas Maduro. Nangona sony misa roa tsy mahery ireo mpanohitra, izany hoe iray isan-jaton'ny mpifidy anatin'ny firenena 420 raha nambaran'ny mpiandraikitra ny fifidianana. Dingana manaraka ho an'ny mpanohitra kosa ny fanangonana sony efatra tapitrisa farafahakeliny, izany hoe 20 isan-jaton'ny mpifidy. Ny fahazahoana io sony io no ahafahana manao ny fitsapakevim-bahoaka amin'ny fanalana ny filoham-pirenena venezueliana Nicolas Maduro. Nangataka ny sy ny fanadihadiana mikasika ny mety ny sy ny osika tamin'ny fifidianana kosa ny filohan'ny CNE na ny Conseil national électoral Tibisay Lucena. Manodidina ny 7 fitarainana tonga teny anivon'ny fitsarana izay misy fandraisany tamin'ny resaka osika momba ireo sony voangon'ny mpanohitra ireo. Mbola tsy nanonona ny daty hanaovana ny dingana manaraka araka izany ny filohan'ny CNE. Ho an'ny mpanohitra ankilany tokony tanteraka mialohan'ny 10 ny volana janoary 2024 ho avy izao ny fitsapakevim-bahoaka. Afaka manomana ny fifidianana ny filoham-pirenena raha toka tanteraka mialohan'io daty io ny fitsapakevim-bahoaka. Raha orinan'io kosa afaka manolotra izay hosolon'ny Nicolas Maduro. Nilaza kosa ny fitondram-panjakana taritiny ity filoha ity fa tsy ho tanteraka amin'ity taona ity ny fitsapakevim-bahoaka.
lavitrezaka ihany hatreto ny fanatanterahana izany noho ny lafiny ara-toekarena misy any an-toerana ankehitriny. Fa isan'ireo vaovao nisongana tamin'ity androany ity ny nitrangana hain-trano na tsiravina tany Fenerive-Est Omaly izay namoizana ain'olona roa ary ahitana olona 509 trabona ihany koa. Etsekelan'izay ihany koa dia itoy ny hetsika ny fitakiana ny fahalalahana amin'ny teny sy maneho hevitra isy ny sitinina izay ho tanterahana eny amin'ny HCC Rampitso. Izay ihany koa toko kilasy tompovavy no entina manakatona tanteraka ny pejin'ny fampahalalam-baovao any androany ankasitrahana firenenao izay tsy nisaraka taminay. Veloma tokoa. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soca-vitres, trice en serment. Ny fampahalalam-baovao niarahanao tamin'ny Soca-Vitre. Des produits de première qualité, premier choix, marque originale. Baolay nanolotra anao teo ny fampahalalam-baovao. Baolay, toujours meilleur. Ity misy vaovao, savony spécial, aingam-piasa no sady mora mandroatra. Ny vaovao dia nankafizinao niaraka tamin'ny savony spécial.